anao ndrepandeha ry hoe noho ny hanoananao no tsy mampivoaka ny français anao. Ka efa avy nisakafo tsika teo. Ka ndao an'izay ary atao indray ilay test. Tairo amin'izay ary anaovako azy e! Ity zavatra anankiray ity an, efa nataontsika test tamin-dRepandeha ry. Dia hozy ianao hoe le zipo. Dia diso. Dia inona ary hozy ahako tamin'izay? Le tralala. Loza! Vao nay vadiko rery. La jupe. Zay no teneniko anao tamin'ny farany teo ko le tralala, le tralala. Kay ve? Ny any vary ataonareo kely dia kely ko aiza moa ny zavatra hisy azy? Inona indray ary io? Le ranamana kely io indray fantatro tsara mihitsiny io. Ananako nge le ry io e. Le foza orana. Jehovah Ray Tsitoha. Foza orana inona indray koa e? Eii! Foza orana ny filazanay an'ireny rangaha. Ity indray ary hoe. Le stylo. Ie, zay marina. Hoe! Hitanao amin'izany ny fahaizan'ny tenanay. Tokony hiditra prof de français any aho raha ny tena izy izany le ty e. Zavatra anankiray iny mba hainy tiako prof de français à français. Aiza be fialonana eo ianao ramatoa ty a! Ho hitanao eo tsara izany. Aleo aloha ianao indray natao test kely e. Firy ary io isa amin'ny sary io? 37 521. Diso be izany e! Isa no nanontaniako anao, isa, amin'ny teny gasy, fa tsy amin'ny teny frantsay. Ataovy amin'ny teny gasy ary hoe io. Humm. Hitanao amin'izany, ianao tsy mahay akory. 721.070. Izay io. Tsa. Mitondrà kahie sy stylo ramatoa ty raha hianatra teny gasy aty amiko aty ianao a. Andoavam-bola izany fa tsy maimaim-poana akory fa sena dia mieritreritra hoe vatoko ianao dia tsy handoa vola. Tsa. Ko raha tsinona ako ndeha handoa écolage aminao. Volanao ihany anie izany ny hanajako anao eo rehefa avy eo e.